Ankasitrahany ianao tompoko lasy tompoko vavy, tsy misaraka amin'ny fitalavitra matevy amin'ny ditakariva ity, manolotra ny arabainy koa ary asainy ianao hanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Ny mahakasika ny toetr'andro izay miteraka orambe tato ato no entina amintsika amin'ny teny androany ity. Ankoatra izay, ny fanamarihana ny andro rahampitso, andro ny valomarsa, andro ny vehivavy zany nazahoana akony ihany koa izay. Ny mahakasika ny fitaterana, ny fitokonana tanterahany ireo mpitondra fiara vaventy na ireo camionnaire na fantarantsika azy. Manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanohy ny fitokonana fanairana ireo mpamily fiara milanja mihoatra ny folo taonina androany teny Ambohimangakely, Hihamafy izany hetsika fitokonana izany raha toa ka tsy misy ny vahaolana sy ny fihaonana amin'ny minisitry ny fitaterana. Ravaka ny Riamanala sy famarasoanay vo nanangona ny vaovao. Hatramin'ny androany tsy nahazo fotoana ihaonana tamin'ny minisitra fitaterana ireo mpanamory fiarabe milanja mihoatra ny folo taonina. Notohizana tamin'ity androany ity araka izany ny fitokonana fanairana izay niseho tamin'ny alalan'ny fijanonana teny amin'ny sisin'ny arabe teny Ambohimangakely. Fa problème anay izany a, le camion rehetra tokony grevy eto tavelany amin'ny ville any satria le tafiditrala izy tsisy mpanao déchargement. De ireo zany efa nanao efa niantso maromaro betsabetsaka anizy tavelany satra ville any dia ho avy eto latsinay anampy anay raha sanatry hoe tsisy le solution amin'ny fanjakana. Ny zavatra fantatra iloany fotsiny de hoe grève général maka sisiny tsara izay tsy manapaka lalana zoanay mijanona amin'ny sisin-dalana iny a, tsy haiko na file 2 km 3 km iny a, de lalana anay zay de zay tsy responsable zava-misy eo fa maka sisiny tsara fotsiny zay camionnaire. Fangatahana fanazavana mikasika ny ora marina fahamizora mivezivezy andrenivohitra no antony fangatahana fihaonana amin'ny ministra tompony andraikitra. Mifamafao amin'izy ireo ny arrêté ministériel nivoaka ny talata teo izay narahana baiko fa amin'ny tompony andraikitra amin'ny famerana ny ora fiasan'izy ireo eo anelanelan'ny sivora ka hatramin'ny araika ambin'ny folo ora ny maraina ary amin'ny ray ora tolakandro ka hatramin'ny telo ora kosa ho amin'ny tapakandro ariva. Omaly anefa efa napetraka ny tompony andraikitra manerana ireo lalana idirana eto Antananarivo renivohitra ny takela-by izay mametra ny fivezivezen'izy ireo amin'ny sivora alina ka hatramin'ny dimy ora maraina. Raha tsy misy ny valomafapo Hihamafy ny fitokonana amin'ny herinandro ampitsahatra ny asa famatsiana ireo entana ilaina amin'ny fiainan-davanandro any Antananarivo ireto mpitatitra ireto. Ahiana arak'izany mety hisiny ny fiakaran'ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainan-davanandro eto andrenivohitra.